Manolotra ny arahaba tompoko lahy sy vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny seratra eto amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia ny varatraza malefaka amin'ny ankapobeny no mandrafitra ny toetry ny andro. Misy fikorontanana kosa ny habaka any amin'iny ilany atsimo atsinanan'ny nosy iny. Ho mora kokoa araka izany ny fiforonan'ny oram-baratra indrindra ho an'iny ilany afovoany andrefana, hitatra aty amin'ny afovoan-tany ary hipaka amin'iny morontsiraka afovoany atsinanana iny moa izay ny andron'ny zoma. Raha mahakasika ny maripana kosa indray dia hisy fidinan'ny maripana ambony ho an'iny ilany atsimo atsinanan'ny nosy iny raha ny andron'ny rahampitso. Hiverina hiakatra miandalana moa izay any amin'ny faramparan'ny herinandro. Raha hojerentsika ary mahakasika ny toetry ny andro ao anatin'ny telo andro ho avy, raha ho an'ny rahampitso maraina dia hisy ny orana tandrifin-drahona ho an'ny Fadivavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana ary koa ny distrikan'i Taolagnaro. Hisy ny zavona maraina ho an'ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Andrahondrahona ny morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany andrefan'ny Nosy iny. Raha ny ambiny kosa dia Hibaliaka ny masoandro na andrahona vitsy amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa indray dia noran-tandrifindrahona mety araha-kotroka any amin'ny faritr'i Melaky, ny distrikan'i Miandrivazo, ny faritra Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, ny ilany andrefan'ny faritra Analamanga, ny faritra Amoron'i Mania ary koa ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Andrahondrahona ny andro any amin'ny faritra avaratra raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro. Any amin'ny faritra sisa, ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso 15 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 31 maripana ambony ho an'ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 33 hatramin'ny 37 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny alakamisy kosa dia mbola hitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona izay mety ho araha-kotroka ho an'ny faritr'i Melaky, ny tapany avaratry ny faritra Menabe, ny faritra Bongolava, Itasy Vakinakaratra, faritra Analamanga, ny tapany atsimon'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny faritra Atsinanana, voakasik'izay ihany koa moa ny faritra Vadivavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny distrikan'i Taolagnaro. Mbola hisy ihany ny ora tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Nosy Be sy Ambanja. Ny ambiny moa dia ho maina amin'ny ankapobeny na somary andrahondrahona ny morontsiraka avaratra atsinanana. Ny ilany atsimo andrefana dia hifandimby eny ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny alakamisy 14 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 36 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny zoma kosa dia hisy ny ora tandrifindrahona vitsy manodidina ny Nosy Be, andrahona amin'ny ankapobeny ny faritra avaratry ny Nosy iny, andrahona mitsitokotoko ny ilany avaratra andrefana sy avaratra atsinanana, ny ilany andrefana dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro, ny any amin'ny faritra ambiny kosa dia andrasana ny oram-baratra amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma, 15 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 32 morontsiraka atsinanana raha toa ka 31 hatramin'ny 36 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Izay no mety eo an'ity anio ity. Ny fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.